Ny zavatra nilazana teo dia ny hiverenan'ny coopération any occupation Madagascar amin'ny resaka pêche. Tsy maintsy miezaka ny pays anankiroa mba tsy ho dominé-n'ny pays ngeza be, dia zay mahatonga ny pays Madagascar sy Cuba tokony miezaka hanao coopération. Faly dia faly izy nahita ny zavatra nivoahan'ny Cuba zay namoahana zao ministre pêche zao, tena faly izy tena faly. En esta sala. I Cuba moa tsy vao zao tsika vao mety hiara-miasa aminy, satria taloha efa nisy ny échange d'expertise raha tao amin'ny lafiny langouste zany, ny gestion ny pêcherie sasasasany koa. Dia zao izy moa vao maika hiamafy. Nosy mitovy tsika eo ary tsy hoe tany samy manana fa mitovitovy ihany. Dia zay moa hamafisiny Andriamatoa ambassadeur zay tonga eto ary niresahany tamin'ny filoha moa zay zavatra zay, satria tsy ny pêche ihany anie no niresahany fa na teo amin'ny fahasalamana, ny ady amin'ny malaria, ny ady amin'ny peste, satria izy efa lavidavitra ihany amin'ireo zavatra ireo, na ny eo amin'ny fambolena ihany koa, ka dia ataoko fa zavatra be dia be mihitsy no hiarahantsika miasa.